Amin'ny tarehy miramirana sy ravoravo ry havana malala no azontsika mifampihaona toy izao indray fa mpizara mofon'aina ary indrindra koa azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra ary andraisantsika ny sakafom-panahintsika ny amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alarobia 13 novambra 2024, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe Hihaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no iraiky mandrakizay. Hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no ampahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Hotovonina mandrakizay ny famindram-po, ny fahamarinanao hampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa nianiana tamin'i Davida mpanompoko aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka hananga seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ary lanitra hidera ny fahagagana ataonao, Jehovah ô, ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpanoro hevitra tsara Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ame voninahitra sy narinao masina izay Tompo o. Mahatsiaro ny tenanay koa nefa izahay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona am-panetretena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny heloka anio ny avotra nentin'i Jesoa teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo o, hamaky sy haino mofon'aina izahay. Dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aizanay miaina ny toe-panahy araka Anao Andriamanitra. Aoka hitombo ny finoanay, dia ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo no naovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao any amin'ny boky Nehemia. Nehemia toko fahadimy, ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faharaika ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy koa aho, Tsy tsara izao ataonao izao. Moa tsy tokony handeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitsika va ianareo noho ny fanaratsian'i Jetlisa fahavalontsika? Izaho sy ny rahalahiko ary ny zatovoko efa nampanana vola sy vary taminy. Koa masìna ianareo, aoka re hafointsika izany trosa izany. Eny, masìna ianareo, ampodio aminy anio ihany ny taniny sy ny tanimboalobony sy ny tanin'olivany sy ny tranony sy ny ampazaton'ny vola sy ny vary ary ny divay sy ny diloilo izay nampisamborinareo azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Dia ilay fiadanan'i Jesoa Kristy, ilay tia anao hovonjena, ilay tia anao hiova fo hanaraka Azy. Mofonaina ho antsika anio ry havana vakiana tamintsika teo, Nehemia toko fahadimy, andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-iraika ambinifolo. Araka izay voalaza eto, dia ny hoe hihaino ny te-mpanaraka Andriamanitra. Fa inona ny zava-niseho eto? Vahoaka niverina avy any amin'ny fahababoana no voatantara eto. Mbola eo am-pamerehana ny laonin'ny tanàna sy ireo no nitranga izao fiangarana ara-toekarena izao. Ireo mpanankarena dia nampanao antoka ny fananan'ireo mahantra izay nindram-bola taminy. Misy mihitsy ary ireo nanome ny zanany ho andevo. Tezitra mafy Nehemia manoloana izany ka nananatra mafy azy. Manàna fiainana miavaka. Izany indray fa ny fahasivy. Manàna fiainana miavaka. Ambaran'i Nehemia fa mijery azy ireo ny fahavalony, dia ireo hafa firenena. Fa toy izany koa isika, mijery ny ataontsika, izay mivavaka amin'Andriamanitra fitiavana, ny manodidina antsika, ka izay ataontsika no hitsarany ny Andriamanitsika. Hoy Jesoa, Aoka hazava mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa soa ataonareo, ka hankalazany Rainareo izay any an-danitra. Manàna fiaina-miavaka. Fa ny faoreto koa ry havana dia izao, tapao ny hevitrao anio. Tapao ny hevitrao anio. Andininy fahafolo. Tsy hiandry fotoana ela fa izao anio izao no hamotsorantsika ny trosa izay ananantsika aman'olona. Mety hiteny isika hoe tsy anao ny vola fa mora aminao ny miteny izany. Andriamanitra ry havana no miteny fa aoka Izy no itokiantsika. Fa Izy ary efa namela maimaimpoana ny heloka izay vitantsika. Mandefera, ka mifamelà heloka ianareo. Raha misy manana alahelo amin'ny sasany, tahaka namelan'ny Tompo ny helokareo, no aoka mba hamelanareo heloka kosa. Izany ry havana. Fiainana te-mpanan'Andriamanitra dia izao, ny ananantsika fiainana miavaka, ary koa mahay manapa-kevitra ny amin'izay hirosoana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay mitaona ny olona hanana fiainana miavaka ka hay hanapa-kevitra izao dia izao. Mivavaka aminao izay ho an'ireo fifidianana samihafa teo amin'ny firenenay. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana, ampielezanao izay azony manjo, ary vonjeo ny marefo sy ny zokiolona ary ireo sahirana. Tao io ny fihazakazanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ary ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatrinay koa ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fihevana sy ny fona mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.